Azamene te maronderan tuku. Ayan sigara mande. Jesus mihitsy ianao ary ndoraka ataontsika tsy maty amin'ny taogno ty ndraiky semba zay tiatianao semba zay tiatianao 1 2 3 4 Thank you.
rabizy. Za hitanao moa koe resy lanitra fagnaradian'i Jesosy. Amen. Ao metsika jiaby e. Teneny izy e. Aza miala ami Jesosy hoe. Amen. Volano hoe papanao. Volano mamanao. Fa za io e tapa-kevitsy agnaradian'i Jesosy. Amen. Azo atao tsara mifaly amin'ny Jesosy. Azo atao mandihy amin'ny Jesosy. Anao megnamegna tsy fopeta. Tahiny tompo alenao nefa anao tsy peta koa satria voasambany niany koa za nompo ale. Za mino fa minerina anao fa mitsangana. Amen. Tahin'Andriamanitra antsika jiaby. Ny lesona izay asain'ny tompo ampianarana anao niany dia mahakasika ny hoe ilaina ny laza tsara. Ino hoe ilainy? Ilaina ny laza tsara. Matetika ry havana amin'ny fiainana
dia io fogna no manokatra varavarana amin'olo tsiraikiraiky. Io fogna no mahatonga ny olona anankiray tahina. Io mahatonga ny olona anankiray mahazo marché, mahazo contrat tsara. Io mahatonga olona anankiray lasa raisin'olo miasa sy ny sisa satria manana laza tsara izy. Atsika zao mba tia mitany ianao raha mba io agnaranao izy zany tomon'olo maro an-tsehitrany mba ino raha volamin'olo, ino ny resaka tenenin'olo raha vo agnarananao resana Antananarivo, raha ny agnaranao mba renin'olo any am-pitan-dranomasina mba ino raha zakain'olo. Izy raha tiaviabe misy fito la sy teninanjy tanàna fito. Izalahy ino agnanjay hoany be zany ve mba reninao ka mba agnontany kely dola kilanao io hoe ino zao mbo lazanao io hoe asa mbo ino hoe engany mbo laza tsara. Amen. Aka andiny soratra masina atsika raha niaraka aminao koa baibolinao dia mba vakio ny mpanjaka voalohany toko 7. Mpanjaka voalohany toko 7. Vakitsika manomboka ny 1 ka hatramin'ny 7. Ao zao nakatsika lesona androany. Mpanjaka voalohany toko 7, andiny voalohany ka hatramin'ny 1. Raha atao baibolinao hovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Mpanjaka voalohany toko 7, andiny voalohany ka hatramin'ny 7. Hoy zay tonombako toy izao: ary ny mpanjaka vavan'i Seba rehefa nahareny lazan'i Solomona sy ny amin'ny anaran'i Jehova dia avy izy ahatoetra azy amin'ny fanontaniana sarotra. Ka tonga tamin'i Jerosalema izy fa amin'ny mpanaraka marobe sy rameva izay nitondra zava-manitra, volamena sesehena, vatosoa. Ary rehefa tonga tany amin'ny Solomona izy dia nilaza tamin'izy rehetra tao am-pony. Ary voavalin'i Solomona izy tamin'izay rehetra nanontaniany azy. Tsy nisy zavatra niafina tamin'ny mpanjaka ka dia nambarany azy avokoa. Ary rehefa hitan'ilay mpanjaka vavan'i Seba ny fahendren'i Solomona rehetra sy ny trano izay nataony sy ny fihinanany teo amin'ny latabatrany sy ny fipetrany tandapany sy ny fitoerany mpanontony mba amin'ny fitafiny ireo sy ny mpitondra kapokany ary ny ambaratonga izay niakarany ao an-tranon'i Jehova dia talanjona tery izy. Ka hoy izy tamin'ny mpanjaka: marina ny teny efa reko tany amin'ny taniko, ny amin'ny teninao sy ny fahendrenao. Kanefa tsy nino ny filazana raha tsy tonga aty ka ny masoko no mahita. Ka hoy hay na dia ny antsasany azy tsy voalaza tamiko akory fa indro ny fahendrenao sy ny voninahitrao dia mihoatra lavitra no izay laza efa reko. Sambatra lahy ny olonao ary sambatra ireo tandampanao ireto izay nijanony ao an-datrehanao mandrakariva ka mandre ny fahendrenao. Isaorana ny Jehova Andriamanitrao izay tianao ka nametraka anao amin'ny seza fiandrianan'i Israely. Fa noho ny fitiavan'i Jehova izay itiavan'i Israely mandrakizay no nanaovanao anao, nanaovany anao mpanjaka mba hanao fitsarana sy fahamarinana. Ary izy nanome talenta volamena 20 sy zava-manitra sesehena ary vatosoa ny mpanjaka. Tsy nisy intsony zava-manitra be indrindra tonga tahaka ilay nomeny mpanjaka vavan'i Seba ho an'i Solomona mpanjaka. Ary ny sambony Hirama koa izay naka volamena avy any Ofira dia nitondra hazo alimoga be indrindra sy vatosoa avy any Ofira. Ary ny hazo alimoga dia nataony mpanjaka ny arofanina tamin'ny tranon'i Jehova sy ny lampanandriana ary nataony lokanga sy valiha ho an'ny mpihira kosa. Tsy nisy hazo alimoga tonga tany nahita toy izany intsony mandraka androany. Ary Solomona mpanjaka nanome mpanjaka vavan'i Seba kosa izay rehetra nirino na inona nangatany afa-tsy izay nomena azy araka ny fanomeny Solomona mpanjaka. Ka dia niverina izy ary lasa nobo tany amin'ny taniny izy mba mipalilo. Amen. Hitanao nga matetika fa nisy mpanjaka anankiray vehivavy izay nandeha nitsidiky ny fitondram-panjakana izay nomentiny Solomona tamin'ny fotoana andro. Izany hoe nisy déplacement ngeza be nataon'ity mpanjaka vavy ity.
izy io azavain'ny baiboly ho an'le mianatra baiboly agny amin'ny fianarana baiboly magnazava fa tena hoe misy karazany anankiroa ny anaran'ity mpanjakavavy ity. Anankiray le hoe Seba, mpanjakavavy Seba. Fa misy koa raiky amin'ny teny latina, amin'ny teny hebreo izy hoe Seba. Amin'ny teny latina izy hoe Saba. Io le ataon'jareo hira hoe la reine de Saba. Io vehivavy tanaty baiboly eo le izy. Ny toerana nanjakany dia tsy lavitra ny Egypte amin'izao. Zany hoe nariny Egypte teo zany io Seba io. Sabianina moa izy io zany baibolitsika. Zany hoe raha jerevana zany dia avaratry Ethiopie. Io zany misy an'le hoe Sabianina, firenena Sabianina. Tao amin'ny mer rouge. Io zany nahitana anazy mer rouge le nandalaovan'ny Mosesy. Ka atraty amin'ny Océan Indiana, ireo zany nanjakany daholo. Mba tafiditra ely agnaratsika. Dia ty amin'ny Océan Indiana. Tao amin'ny fitondrany zany misy an'ireo antsoina hoe Sabianina. Ao amin'ny bokin'ny Joba moa magnazavana zany, Joba voalohany 5:12 hoe dia namely azy tampoka ozy ny Sabianina ka namabo azy. Ao amin'ny Joba voalohany misy an'izay 5:12 firenena mety n'ity vehivavy io. Ao amin'ny Isaia 45:14 ihany koa mbola miresaka Sabianina ihany koa izy. Ao amin'ny Ezekiel 23:42 dia lazain'ny baiboly fa ny Sabianina dia zanaky Kosy. Zany hoe Kosita. Tao le nangalany Mosesy viavy taranaka avy tao zany le hoe vehivavy Kosita. Naka vehivavy tao zany i Mosesy. Ao amin'ny Genesis 7:7. Zany hoe mba tanisaiko kely aminao zany aloha mialohan'ny idirantsika amin'lesy hoe karakarakory moa ity mpanjakavavy Seba ty. Tsy mba nolazain'ny baiboly mihitsy ny tegna anarany fa dia hoe mpanjakavavy Seba fotsiny no nolazain'ny baiboly. Tsy zany izy eo moa zany tegna Gertrude sa i Pascaline sa i Berthe. Fa dia hoe mpanjakavan'ny Seba. Zany hoe io fitsidirana nataon'io dia tao amin'ny 3,000 taona talohan'i Jesosy Kristy. 3000 ans avant Jésus-Christ zany no nisy an'le vizity nataon'ity viavy tia nandeha nitsidiky ny firenena Israely. Hita ihany koa zany amin'ny Matthieu 12:42. Dia raha vakinao ny tantara dia tsy nitandro sasara izy mba hitady fahalalana sy fahendrena izay hita tao amin'ny Solomona. Dia raha vakinao ny tantara faharoa 7:2 dia mbola miverina ihany le filazana fa nitondra olona maro be izy sady niaraka tamin'ny fanomezana lafo vidy mba omeny any Solomona. Ary ny zanaky Farao koa nisy milaza izy tsy Solomona moa maro vady be. Maro be vadiny raha vakinao agnaty baiboly tao mandrivondrivo madamin'india. Enjany zany andrivondrivony maro be nanina vady 5,000. Mbola mahery le voatantara foana zany. Ke teneno raha misy lehilahy ankilanoa anao ty Solomona hoe fi mangala moramora e. Ohatra ka misy lehilahy akaikinao. Agnarananao fo mahita ty Solomona. Amen. Dia zanaky Farao koa zany voalaza ny baiboly fa nisy madamin'ny Solomona io. Izy zany angalingalany taony koa fa le malazalaza le gombombavy tsy ahoana fotsiny mahity. Karakarahan'izay zany ty Solomona ty. Ka agnatin'ny zavatra nivakintsika teo io zany somary fitipitiniko le izy dia magnambara ny baiboly fa zava-dehibe ny fanagnana laza tsara amin'ny fiainana. Tegna ilaina zany riavana. Raha mba azonao atao aoka anao mba ho tsara laza fa tsy ratsy laza. Matetika ny manova ny réputation-tsika dia agnatina fahatezerany, agnatina tsy fahaizana manapa-kevitra manomboka eo ny laza ratsy. Ary ianao raha vao malaza ratsy amin'ny tany anankiray tadio fa tsy maintsy alaza ratsy amin'ny tany maro. Iny le somary mba nanentanao kely nandray. Tadio za fa agnatina fianakaviana anankiray possible misy olo zato. Ambadika anao kay zany mety misy olo 20, 50 teny Jesosy vonjeny.
Karaha sanatria ny vava amin'ny alalanao no miteraka lasa ratsy amin'ny resaka fivavahana, dia ireo olo 50-30 avy afaranao tokony voaforao tsy mandeha mivavaka. Io zavatra io mila fantaritsika kristianina fa atsikareo dia natao hitaona olona. Atsikareo tokony vavolombelon'i Jesosy naiza misy atsika. Ka raha mba mijery anao zany ny olo tokony mbo laza tsara reny amin'ny alalana. Fa ndraikindraiky ane vao mareny agnaranao dia misy olo mimoeny. Tsy maizako aina. Dia mba hijereto zany anakory ny fitoriana filazantsara amin'ny alalanao. Anakory ny resaka mety ilazan'olona ny fivavahana ty amin'ny alalanao. Voalaza zao teto amin'ny mpanjaka voalohany toko fafolo andiny voalohany. Ozy hoe mpanjaka vaviny sebo ozy rehefa nahare ny lazan'ny Solomona. Nahare ny lazan'ny Solomona. Ka mbola veriko indray mandeha hoe ino zany zao mbola lazanao io. So dia anao le mifoka miafina. So dia anao le manakory. Averenao amin'ny tanina kely le olo mariny anao raha misy olo mariny anao. Ino zao mbola lazanao. Tain'Andriamanitra izy. Amin'ny fiarahamonina, any amin'ny toeram-piasana, amin'ny manodidina anao rehetra, ino mbola lazanao. Matetika itenenako atsika zany arapitaiko foana anao tsy sarotra zany manatoro anao. Ny tegna fiainanao nge tsy io le hitanay io e. Ary ny andeha hitsaran'Andriamanitra anao tsy pozinao io e. Fa manakory manao izy koa any amin'ny tsisy mahitana. Mba lehilahy karakory, vehivavy karakory. Tadio fa miditra anatin'ny vanim-potoana ny andro farany atsika zao. Ary matetika zany manimba fiainan'olo maro dia ny laza ratsy. Tadio fa naizanaiza orinasa irekrite olo manontany manao taiza anao niasa taloha. Ka raha voa nifafantany le orinasa niasanao taloha dia antsovony. Fa niasa taminao marao viavy karanjao. Fa nandalo taminareo marao lehilahy karanjao. Ohatrany ahoana izy io. Ka raha sagnatry ny vava anao zany manana laza ratsy, tapadalakale. Sokiny nanany bato. Nefa anao mademoiselle tsara be mba sonerany voa. Nanjary sokiny anaranao. Anao zany manana droit foana anao amitaka olo isanandro. Possible anao mety mavita mandainga foana anao zay tanongoanao lazana za tsy manambady. Za tsy manambady. Fa ndraikatra tsara anao tadian'olo vakagny. Misy gaoana dia ohatran'izany tondrasan'olo maventy karaha mena 5 alina olo maventy andeha na ho viavy. Marena an'iny zanak'olo raha mibangorandra na mbola pitipitika na mbola lokomena mipetraka ambony sezam-bolo. Ia, iboaha. Materany diafoto, misy diafotoka ananjy sonera, misy araiky vavatiny, misy diafotoka ananjy tamatavy eto. Diafoto, faranjy dia ino ako faranjy. Mba karakory lazanao. Io ako raha tadio fa fiainana ty ny boribory. Tany ty boribory magnano. Mety mavita raiky anao amin'ny côté ilany ato fa ibokary anao tsy hoela. Agnanakory anao ary ambadika re. Ny fiainana tsy vitany 2021 fa possible mety mbola misy 2025. Ny fiainana tsy hoe tamatavy eto ihany fa mety misy Tananarivo. Mety misy any ampitan-dranomasina. Ka mba manakory ny lazana. Tain'i Jesosy anenao. Solomona tompoko tsara mbola tonga tany Seba mihitsy na indray mandeha. Tsara nanitsaka ny tanàna ino tonga. Fa ny lazany kosa tonga tany mialoha. Satria mitoetranao dia miteny mialoha ny vavanao. Anao na mbola tsy mivolana na tsy maro resaka anao itoetranao io tonga aloha. Izy io bino kandrimay. Agny vola mangalamora raiky. Lomotry igny e. Ary mety zaly mihitsy anao ilomotro. Misy olona dia zany mihitsy agnarany. Izy io vilomotro. Tandremo e. Izy nolo. So dia ampitandremon'olo fô. Misy ane zao karazan'olo vao tonga amin'ny tanàna raiky dia fa mifampisigna. Tandremo e, mangaro-posy e. Tandremo io e. Mangala badin'olo io, mangala maramara. Io vino, grave io e.
Jovigo, que viave. E mga sar mivavaka nefa grave. Tsy ataon'ireny anao. Dia rehetra zany fa zay raha jiaby ataonao voatampy daholo satria nanano raha hafa tary ambady tary. Ka mba fotoana zao agnovanao fitondrantenanao manaova ny mety, manaova ny marina, mankatoava an'Andriamanitra fa ho hitanao fa ho tsara lazy. Misy avy karazan'olo na vola 10,000 eo tsy azo tokisana aminazy. Trano idirany tsy maintsy very vola fa. Ary mifamatra masamalaka baiboly. Anao tsy kifanta, izy mamaky kifanta vola. Misy baiboly amin'ny anakata ta hifantatsy. Ohatra fantany tsy mafoty bokiziny. Tondroka andro fogo mafaty tsy fanta. Misy olo ary tifiriny basy tsy maty. Fantafantanino. Mba marina masy, mba io. Mba io. Io dikiny. Olo jiaby na sady magnanito dao. Gody atao ambony mba io e. Io dikiny. Ay tompony iny. Oka mba ho tsara laza no manokany eny. Amen. Ny zavatra hita tamin'ny Solomon zany hoe mbola ngeza lavitra par rapport amin'ny raha mitantarain'olo ny tegna fiainany tanaty tontolo. I mpanjaka vavany Seba misy titolo ny tenay zay ka izy mbola tsy antsasaky ny zavatra regny koa bozy ny tegna fiainanao sy ny fahindrena. Tokony mbo raha karan'izany. Donc zany ity Solomon ty anisan'olo tsy dia be koragna loatra. Satria izy zany anisan'ny mba mpagnano leo bola igny hoe aza ny akelin'ny fil mijerena fa ny fidoboky ny bafi. Solomon zany tsy le karazan'olo poerapoera. Tsy izy mihitsy no mipresente ny tegnany fa ny fiainany no mitelo azy makasika anazy. Zany tokony ho izy zany. Maro amintsika tiatsika le andeha tenen'olo mpivavaka. Zany fa mivavaka fa ny vavako. Izy koa fa olo tia mipoerapoera zay mivavaka matetiky mamondrona. Raha vao io zao ohatra moa zao andeha hagnano fandarana miaraka amin'olo dia zany raha volana anay manko dia Jesosy fagna anay zany koa raha ataony mpikatrano. Fa ny mpono an'Andriamanitra zany tsy mila atao dalaly fa aoka ho hita amin'ny alalan'ny fitondrantenany. Fa indrenao tsy mila dodragny amin'olo zany zany ok ndray tsy nanao sentira hoe magnino sentiranao. Tsy mila anao aby be resaka hoe zany zao na zay iry. Fa aleo fiainanao hivola. Aleo toetranao hitantara. Aleo le fitondrantenanao no hiely manerana ny tanàna fa vavanao mifody fo. Me dape zao ny tiany misy le antsoviny hoe mpanambola hay le dia mbalina iny. Atao ino mora ataon'olo dia mbalina zany le fiposy tsisy raha. Tsy aleo mba raha vidinao raha itikiranao mivolana ho azy. Ia. Tsy aleo mba raha andramonao mivolana ananjy tsy milanao miteny karaha ataona hafo io itsary mivolana izy mahneo e. Raha tsy mahita hafo mivolana mahneo e. Fa jiboa koa taminanao dia fantanao tsara paoziny. Ohatran'izany karaha frizidera koa. Tsara misy frizidera vola aton'olo frizidera. Ui, mampatia. Wala laptop na buksan mo itong frizidera doon kiwan. Yan ang mivolong na. No? Ang lalaw uskafuela ka, diring na doon. Karanjelis. Alusan ka na. Nifena no, nuitin. Ang natitinin ko na dyan, di fazam, bamandang fitinin ng tuwing na nakiray, nezanez, vous avez l'impression ne dure pas longtemps. Tandis que la réalité est permanente. Anao zao na iezaka anamboatra vatagna gn'ino akeo, anao ko tsy manjary fo. Karaha viavy atao makiazy regny. Asay mandeha amin'oran'andro izy. Miboaka le teny tariny. Izy zao se rehefa mandeha izy. L'impression ne dure pas longtemps, tandis que la réalité est permanente.
anao zany na iezaka namarin-tegna za karaha za olo karahany za fiainananao miboaka foana iny na hoelana fantatra foana io na mahay mamono raha karakory anao mpamosavy mandeha alina rao misy mahita indrindra fiadarinao koa tsy fanjiana mino anao fogna fabaraka anao ny sasany zany efa sahirana fombana magnadino fo tsy tonga saigna mihitsy tonga zika hoe zatony sahirana tsy tonga saigna mihitsy zika hoe zatony mijaly ary be tabe amitsika nefa nanariny hoe reratsika io fo tsy mety tonga say firy moa n'olo nombo mafy à gauche à droite afaka asary nataon'olo an'izao takatsy voadona tary voadona tato fa tsy mety tonga saigna izy hoe i adimana ino izy mampijaly anazy iveriny fo tsy fitiavan'olo anazy zany fo zany ndraiky olo jiaby atamatavy ke tsisy akatianao dao no fa darinao dilanotra tsangitsangigninao mbo miahany tadio raha ny fiainana tsy akenao agnanitra anao misy zavatra hafa ny agnanitra anao tsy hoe afatra ho anao zany telo anao zany aokanao mba ho tsara lazy amen ary nisy tono zany mba efa nampianatra an'ity secret anankiray ty hoe ny valeranao zaho tsy miankina aminao irery fa miconte betsaka ny olona mifandray aminao izinao nyfantarananao fa misy valeur tsy aminao rery fa karakory olo manodidinanao misy zao tovolahy mavita mividy raha lafo vidy fa ny paoziny vadiny mampalahelo madame ny mahingo eky donc zany namba vidy deodorant ho an'ny madame tsy vitany nefa anao mahity paoziny tonga dia mandresy be ka ny valeranao tsy dianao loatra no mahitana azy azonao atao hoe migeste raiky tanàna fa ny valeranao dia hita amin'olo magnodidinanao raha mandeha raha aminare zao tsika hoe isafidy tramon'olo araiky zegny raha vaketo le tsy di mba mifagnaraka amin'ny paozinao io ve le izy ain'Andriamanitra neno tenen'olo marinakory aminareo moa indana tsika hoe teneny za natao visite voalohany sady mitahory zay fantarany lanandro ainy tompo anenao amen hitanao ny Solomon nao hoe madalevatsika mipanjaka voalohany teo hoe toko fafolo andimy faefatra ka hatramin'ny fahadimy mpanjaka voalohany toko fafolo andimy faefatra ka hatramin'ny fahadimy ino rany volaniny teo io amin'ny anaran'i Jesosy mibakotoy zao ary rehefa hitan'ilay mpanjaka vavany Seba ny fahaindran'ny Solomona rehetra sy ny trano zay nataony sy ny fihinanany teo amin'ny latabany sy ny fipetrahany tandapany sy ny fitoerany mpanompony mba mifitafiany ireo sy ny mpitondra kapokany ary ny ambaratonga zay niakarany ohatran'i Jehova dia talanjo naterizy afantarananao zany zao ampiasanao fogna io dia fa azo afantarana hoe olo karakory anao piasanao andrano ndraindray piasantsika re makota voreta anao tsy mba miteny anazy satria anatinao anao koa piasanayna io e ny afantarana anao dia ny magnodidina anao ina aloha dia magnoary manao mandeha marinena aminy ko mahimbo anao volaniko dia anao zany zao mahimbo za tsy magnatra anao zany ary ny volaniko an'izany tsy hoe za mankala anao anao tiako moadio tsy tsara ny afaka izy koa ny tegna be geste be karaha ataonao io nefa magnodidina anao boriboratiky dao ndraindray ao za fa fantatra mihitsy mandeha mpiangola ankitonareo marantirantigny magnano io ritako ny mpiasandrare rimety zay mahony anazy ary sady tsika mihitsy ny ampiseho ny olona fa izy dia piasa fa anao patron vaky tsara tetikany Solomon fa mba namangy anazy ny mpanjaka nahita fa hatramin'ny fiakanjo noho ny spesialiny
Zany ny mahatonga anary avana atoroko anao mba amin'ny pozipoziana misy sasany mba dilomity sofiny. Mba alefa zao mba fantarina mba magnevagnevy vatananao. Izy koa hitanao rangana loatra volomasonao mba angalangala hely. Mba minigny mba mandeha mbadika mba fantanao regny mpino ny pasteur David zay raha fa tsy le maimboimboelika jiaby tsy maziola ndraiky zany va sanatiany va azonareo ve raha tiako ampitaina agnatin'le izy ny valeranao dia faritana ny magnodidinanao. Matoa zany magnodidinanao maloto boriboratiky misy andraiky tsy resinao. Matoa zany magnodidinanao tsy zarizary fa tsara velatsika ianao. Anao mivoaka mandresy be nefa magnodidinanao maloto. Tainy tompo anenao. Tainy Jesosy ianao hoe amen na amen na za zany zao raha te hikoragna momba anao dia narerima aloha zany zany voalohany. Za mba imaginena zany raha hampalazana izy koa anao edy ny desa. Raha anao zany ataon'olo fitaratra hoe ngalana pino araiky dininy ngalana raha toa magnanimo aloha tengany. Za na vitao letro fo. Misy mpagnano inspection mitsambony mety diny atao magnaniovy. Teneno nakaikinao anao hoe atao test amirialiany. Tainy Jesosy anena. Amen na? Mba karakory zao paozin'ny vadinao rehefa migoaka raha par rapport amin'ny paozinao. Mba manao ahoana ny zanakanao. Ndraindray moa atsika rehefa zaza dia avela misandratondratiky fo. Tadity tamin'izay mbola kely zay vidana ny hermano akanjo le migalaoboka be reny mbola misy tomboagna ao. Zaka nabordoresentegna idy tsy magnino fo idy misy tomboagna. Atsaiko le tsy nataon'olo mavity zany. Zay efa volazo an'izany. Tainy tompo anenao. Ny an'i Solomona hidatra amin'ny latabatry ny andevo nitovy tamin'ny nazy. Nitovy tamin'ny nazy. Zay zavatra zay ny tokony mba ho hitantsika tsiraikaraiky. Zay zavatra zay ny tokony mba ho hitan'olona raha vao ianao mijereva. Tsy mamperaka lasana vavy mba mividy raha manjary ho an'ny mpiasan-tegna. Mba mividy raha tsara ary teneny mihitsy izy raha vao sandratondratika loatra. Zaho anteny tsy araka ipetraka amin'olo boriboriko be magnano. Nenahy dia ataoko andragno. Ia, ataon'zany mitsokandrakandro agnino zany. Ia, raha onky. Madi faran'iny. Ia, madi faran'iny. Viavy be ny sasany maloto voditondro. Maloto. Domba be. Postisy folo karaha iny. Tainy tompo anena. Mba aleo lasana bavy rehefa mamiditra andragnonao ny olo tsy mahafantatra mihitsy hoe zao no mpiasa na izao vino. Mba samy mba madiodio daholo re. Tsy zany mba miditra hoe hitady araka patron. Hitady araka patron kakateo. Ny ao ambadika hoe isay rakana tsy varavety. Mba ampianaro anazy mivola tsy manitika nanino tegna. Ateneny izy mba mipôzipôzy olo tegna. Hitanao mba tokony ho fantatra rany amin'ny fotoana miala aminao ao izy mba fantanao hoe igny zaza avy tamin'ny Claude. Igny zaza avy tamin'ny Rakoto Zansary. Igny olo nipetraka tamin'ny ranony. Tsy zany ka fa satsika raha maraka le tsy mahinkontra igny petraka. Ray, fito, valo. Sino? Efa tombola ke zay patron
dia ny efapolo, sivy amby efapolo, telopolo ao eo. Mahay mamisy izy. Da in'Andriamanitra ny hainao. Inao fa azonao zany lesona zany. Alleluia. Tadiro lasina vavy fa zay manao tsinotsinona ny manodidina anazy dia mitovy amin'ny manao tsinotsinona ny tegnany ihany. Satria ireo mamaritra ny tombambidinao. Ireo mamaritra ny tombambidinao. Raha mpitondra anao tokony megnamenatra ny tanàna misy anao. Ianarana ane zany rehefa mianatra sianse politika hoe ny pays misy anao tokony ho faritana amin'ny kapasitenao. Fa raha sanatry ny vava mahantra daholo ny olo manodidina ao, tsy nahay tantana zay. Raha mba miditra amin'ny tokantramonao zany ny olona tokony ahita hoe karakory ny farimpiainana ro mianakavy. So dia ny zanakanao vao mahita olo ina ny avavanao iny, ny hoany iny mety olo mitsako ina sivgo akaty ato. Ny hoany iny eka anato ato tatoa nangataka daholo ny olona andramonany sanatry ny baba avy aminao ba tongany. Fa mahita miasa examo izy ko varietka tsy agidroetsy gataka zato izy alo mamenatra zany te olona mamariky ty niamaingaka zany zanako mamenatra olona mamarina mafy zany netinao hoany zona indesosy anao no ianakakena voatanty Otrarela mo tsika tadi ang periferikia titi. Wan tao jen. Dahil n'Andriamanitra ianao mba jerevo manodidina anao tokotaninareo raha tonga voadio mba diovo. Zany mitevaka pastor mangofa. Mangofa kay makota. Dahil naman din tapos ang pula na ito man dahil tapos ang dalit na di maiz na ko ni jam pul na kapazin. Fisay na taon sa bilang yun. Din sabda na kray amaran at skenazi na funatra ni tsanga kitong kita taratian kuan diniskar sa famil sa na nagurut ito. Miskar sa na fitayin. Janwe sady voatay izy no lasa fitahina ho any hafa. Maro ny afaka ny kristianina voata fa tsy mamety ho fitahina ho any hafa. Hatramizay mba niainanao izy ny olona mba efa nomenao zavatra. Anao ve mba karazan'olona tia manampolony. Jerefa hoe teto ny degré ny zavatra. I Solomon zany efa manana fomba fanomezana olona zay visiteur tonga aminazy eo zany efa misy baraina mihitsy hoe zao ny cadeau tsy maintsy amena visiteur. Ka mba tia mitany olona akaikinao izy zay olo mandalo andramonao koa ino no azony. Raha mba misy vahiny zany mamangy anao ino raha mba namenao. Misy amitsika rehefa tsy mba zatra raha karan'izany narana ny mpangobotry finamenao olo. Zay toboko tsy namasaka fa androaka raiky ananazy masaka. Mba mivorano izy, mba mizara manandra karan'izany. Rehefa misy olo mamangy anao mba mivo zavatra. Miontsy fitahina izy regny. Karakteran'olona voata zany atoroko anao zany. Aza vela ipase fotsiny amin'ny tany misy anao ny vahiny. Aza vela andalo fotsiny ao an-tranonao ny vahiny. Fa izy mody ataovy azo anto fa nisy raha mindesika mitandrominay. Fa za milaza aminao fa tsy tsata Andriamanitra nisy soany. Tsy zany anao zay taminay tsy mesa masaka ny folokolo mandevy ako. Hany tsy lany ako ary ampaty fomba amena voro. Zay olo mandalo ko anangalanitra manetikakarana tsisy raha mananangarana. Misy mino koa fa vorony. Ay tompony anao. Rehefa misy olo mba mandalo andramonao da tena hoe mba karazana visite organisé izy mba nieraka aminao izy fa ho avy amangy ohatra afa moko ny zavatra imprévu.
Mba mamomagna zavatra kely anao. Farafaratsy ny fanenao ampamako. Kofitsiska. Azonao ka fitenena zany. Mba manana fahazarana mba ho fitahina ho any hafa. Regninao raha volagno zany. Mandalo aminareny zany lerina talomitsa tegna. Allo, pasteur Sato. Lesona zany fa tsy hoe atao aminahako. Za tompo tsy te mandeha ambony. Za fogna zany ampiasanao aloha andalo aminareny katokato. Tainy tompo anenao. Fa anao tiako anana toetra tsara. Amen. Amen. Aza variana amin'ny fitahina tonga fiainanao ka meteza mba ho fitahina ho any hafa. Mba ataovy azo antoka zany fomba malaza eny olo mandalo aminao tafiteny tegna mpivavaka marina regny tegna zao regny mba zany mba tokony ho regny ambanivolona regny. Oy, mety raha tsy totro va izy asy lalahy avezy raha moseny raha tsy fanahy mba magnano mbola tsara olo doksy an'injany kao. Zany ve nilazanao mba oka mba hoisy laza tsara ivoaka amin'ny lavaka. Fa zany zavatra zany tokoa manokatra fiainana, mitondra fitahina, mitondra fahombiaza. Ary raha tegna bien éduqué zany akanao tsy tsara ny fanambin'Andriamanitra ny romenakao. Dia oka zany ianao modèle fogna amin'ny raha jiaby. Modèle fogna amin'ny fitondrantegna agnatin'ny fiarahamonina amin'izay rehetrarehetra misy ianao. Tokony modèle tsara ianao ary tokony hanana laza tsara. Mafaka mba mitaninao ve ny larikinao inonao iny mba voaregnao. Mitanina izy. Alléluia. Mba hitsangana antsika mivavaka. Tikanao amin'izao fotoan'izao mba hananatra ny tananao anankiroa. Dia hiaraka merina vavaka antsika hoe fanamasinao. Reko ny teninao. Reko ny afatrao. Reko androany ilay afatra mampatsiaha, mampafantatra, magnanatra fa tokony hanana laza tsara. Androany toko manalo ifonako aminao miteny rehetra naloka ny vavaka zay mety niteraka laza ratsy ho anahy. Ny fitondran-tenako zay mety niteraka laza ratsy ho anahy. Mifona raha iao, mifona fanamasinao, mamelany heliko Jesosy ao, diovy amin'ny ranao a Jesosy ao, mamelany heliko ianao, mamindrafo amiko ianao. Esorata atao anatiko ato ny fisainany ratsy, esorata atao anatiko ato ny fisanomborana, esorata atao anatiko ato ny fahazarany ratsy. Manangataka aminao amin'ny fanamasina, mba omenao hery, afahako manao ny tsara, afahako manao ny marina, afahako mandeha mahitsy ao anatrehana. Mamindrafo aminahy Jesosy, diovy amin'ny ranao za Jesosy. Maminy foko ry Jesosy ny famonjena zay hitana ny abiso ninina fanaratsy zay tady animba ny fiainanao ka mitondra laza ratsy teo amin'ny fiainanao.
roako amin'ny anaran'i Jesosy zany. Miala sy manam-pahefana aminao. Ninonina karazana erreur zay tady fototra aminao mahatonga amin'ny fiainanao lasa tsy zarizary. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy zany izy io zany. Ninonina karazana takaitra ratsy zay namboleny Satana tonga blocage amin'ny arak'asa ny fivelomanao. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy zany. Oka hiala amin'ny vehivavy io, hiala amin'ny lehilahy io zao desao. Zay karazana fana ratsy, zay karazana ozona tsy fahombiazana namatotra anao, vaako amin'ny anaran'i Jesosy zany androany. Miantso fanafana ho an'ny rehetra eto amin'ny efitrano ity androany. Miantso fanafana ho an'izay manaraka en direct amin'izao fotoana izao. Miantso fanafana ho anao zay mandrery zany feoko zany. Raiso ny fanafana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Nitsodrananao antianana Nazaraty itsony ianao amin'izao. Aoka ny mba hita soa manomboka androany. Tsodrano mba hita fiovana ny goavana ianao fiainanao. Mitsodrano ny arabolanao amin'izao fotoana izay. Raha maniaraka aminao ny poketranao mba raiso vetivety fa hitsodrano ny poketranao. Raha tsy niaraka aminao ny poketranao dia ataovy anaty paosy fotsiny ny tananao. Amin'ny anaran'i Jesosy no mitsorako teny amin'ity androany ity. Oka ho isy karazana fitahiana tsy mahazatra ho jinjainao amin'ny herinandro. Oka ho isy karazana loharano mpitahiana hirotsaka aminao mianakavy. Zay rehetra miantoka antona rehetra didiko midina amin'ny fiainanao. Zay bloqué rehetra vaako ny vanina amin'izao fotoana izao. Misokatra ny vanina ny fitahiana arabola. Misokatra ny vanina ny fahitampitira. Misokatra ny vanina ny miliara. Vanina milion. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Raisa ny fahasalamana zany. Raisa ny fahasalamana zany. Raisa ny fitahiana zany. Raisa ny fanazera zany. Raisa ny anaran'i Jesosy. Jesosy malada. Amor Jesus. My name is David Blessing. I'm Tiandranti, Okawis, Sabata, Yex, come to Lufana. Vatka Fitaina, Fiana, Okam Fotaya, Pulana, Paina, Pulana, Paina, Zeta, Montana. Hey! Sino Parrete, Mojina.
Ele que me usa nos outros jogos casquemo. Ele que me usa mas nunca me entra no teu leite. Mas nunca mama una. Mama problema. Mas me faz dar de. Man boy nom sotolan de manis. Dera reno fayenozan samburem no fanat. Sakali nom terno missiono de manova fanat. Manova sora na special. Azamian rentan, azamian religio che non fa samburem connection. Mindo la voce carama. Che voce che mondo. Zendo li che voce ma parra che voce da la baba. Lindele che voce da la bromine. Sotto tu. Sotto tu la massa. Sotto tu. Sotto tu.
tetang nama fortu. Haleluya. Witan masuk sebenarnya ke tifto berantia. Kau taina di arah bulan. Lemoyan layita fitur na bagumbelo tena tetjuna mar de nawan roa. Aitan mantit na nawan yang fipa na magaga. Zelaton khusus. Seminon san mamanogamen nama. Haleluya. Zela banaftono tsiketito. Sopo tsiketito na tutamfara. Bafa trafotrono mamtuli filazamtsa. Mamturana mana. Batene nyafa jefashwa na mefaz no teto. Lidadindo anatin'izay rapetso maraina misy fotoana na délivrance eto. Manao zay mila vavaka manokana tonga aveto rapetso maraina. Sahala amin'efa fataontsika ihany fa io rapetso io ataontsika misy afo mihitsy midina eto rapetso. Vonona venao mandray zany afo zany tonga avarenao rapetso maraina. Dia teneny ny olona akaikinao hoe manaraka antsika ny fahasoava. Libras. Tain'ny Tompo ary tokoa. Amen.